Ampifolianatra mbola iarabanantsika manaraka tsy tapaka ny tvmanda.com le cœur élevé de Madagascar. Fitopolo taona ny tolom-panavotana mba hiampita ny fanilo ny lasa tsy fanadiana. Iny lohahevitra nentina kalazaina ny fa fitopolo taona ny tolom-panafahana nataon'ny Malagasy tamin'ny 7/17 sy arivo anoerana ny mpanjanatany. Etsika iray ny tanterahana etsy amin'ny tranom-bokim-pirenena etsy Anosy ary natrehan'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernementa mahafaly solon'andrasana androany fa 7/17/2020 sy ireo olo manan-kaja maro. Tranoeva sy sary fanehoana ny zava-nisy tamin'izany fotoana izany no notsidihan'ny Prime Ministre androany miaraka tamin'ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimeria ary ny ministry ny kolontsaina izay mampianatra ny dihetsika ity. Sary tsy tontan'ny ely azo avy tamin'ireo bekotro marolatra tapaporoana sisa tsy may akanga sisana namborona tamin'izany tolona 7/17 izany no nahafahana namerina indray ny tantaran'ny Malagasy ny aina sy ny tolona nanohatra ny mpanjanatany tamin'ny taona 7/17. Ny fandimbina indray fitenenana moa ireo olo manan-kaja maro fa anisana namarika ity fitsidihana ity ny lahateniny Prime Ministre izay nilaza fa ny fitiavam-pirenena marina nasehon'ireo mpitolona tamin'izany fotoana izany dia toa tsy hita intsony eo amin'ny Malagasy tsirairay amin'izao fotoana izao satria tovariana mifanenjika sy mifanaratsy fotsiny tsirairay na eo amin'ny mpitondra sy ny entana. Sary maneho ny famonoana sy fampijaliana nataon'ny mpanjanatany frantsay nandritra ny fanjanahantany no natao fampirantiana androany ary tsy hifarana raha tsy amin'ny 5/7/17 avy izao. Misy ireo sary teto Antananarivo, misy ny tao Sasinaka izay namonoana ny Malagasy maro tamin'ny fomba feno abibiana, ny tao Moramanga, tao Manakara sy ny sisa sy ny sisa. Tokony hiverenana hoy ny Prime Ministre ny soatoavina napetraky ny mpitolona tamin'ny 7/17 satria raha izany ny tanteraka dia ho afaka amin'ny fahantrana ny Malagasy satria ilay tena fitiavan-tanindrazana marina ao anatin'ny tsirairay.